Gasy FM manolotra ho anao. Halatra taolam-paty. Tantara nosoratan'i Rado Andrianiaina. Ireto avy no hamelona ny tantara, Sinaizy, Nalijao, Fahendrena Raherinambinina. Niaraka tamin'i Rojo Fitiavana sy Elina Sandra. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny ara-teknika. Fanamby. Nanatontosa. Angolam-pitia. Halatra taolam-paty. Hum, mandrosoa letsy ry Nary dia mipetrapetraha. Reny ny seza dia mahazoa toerana fa aza mihafahafa e. Misaotra betsaka lesy Radoda. Hum, dio aloha ny mafampana dia mandraisa. Reny ny very reny dia alefaso fa reo aloha izao no masaka atoko. Za angamba lesy ohatran'ny tsy mahavoa an'ity ka. Inona ary ity ry bainina a? Tsy mahazaka an'itony ny vavoniko ny tena marina e. Ohatray re ity e. Mahatsara vavony be letsy io fa tairo a! Hum, ao sotroy. Tonga dia mahazo tomany lah fa vao mahazo an'io elah dia efa milamina be. Hum, ka na ny fofony aza tena tsy zakako e. Tena mba marina. Aleo letsy ity jus kely ity angaha no sotroiko ka. Ka ataovy amin'izay mahamety an'lah ary ary fa tsy olana e. Hum, tonga dia tairitairo ary ny resaka fa ny fotoana mantsy ngely ity mandeha any e. Ah, ka izao letsy no tena nahatongavako aty amin'lah aty a. Hum, hoe ahoana ka? Maheno aho hoe Ah. ialahy hono toa mahita asa. Efa 2 volana mantsy izay no tsy an'asa e. Fiainana anefa iaraha-mahalala ihany fa sarotra ka tsy afaky ny hipetrapetra-potsiny amin'izao. Hum, izay aloha lesy dia marina ry Nary a. Na ny havan'ny lahy aza ange ry ity ry bainina maneso sy mandatsa ny lahy fotsiny rehefa tsy an'asa izay ialahy a. Ka izay mihitsy ange ilay olana e. Hum, raha mahakasika an'ilay kandra indray aloha, eny e, misy asa any e. Saingy miankina amin'ny lahy ihany ilay izy raha hoe hanao ialahy na tsia ko. Fa asa inona anefa ilay izy raha hoe tsy mahadiso? Asa sarotra atao ve sa tsy haiko hoe mila diplaoma? Hum, ny tena marina mantsy tsy mifidy aho fa izay misy dia ataoko daholo. Saingy raha vao mitaky an'izay diplaoma izay dia tsy tafiditra isika ka. Fa tsika manko tsy dia avara-pianarana loatra. Ah, izy aloha tsy dia hoe mitaky diplaoma be lesy ah. Sady tsy asa sarotra koa. Saingy, hum, mitaky herim-po sy herin-tsaina ny fanaovana azy ah. Fa asinina aloha lesy ilay izy Radoda a! Mamaky fasana lesy bainina a! Aa! Mangalatra taolam-balo. Ok izany resaka izany tsy avoakan'ny lahy fa tsiambaratelontsika mitsam izany a! Tena iny indray lesy no tsy nahapoiziko ry Ka izay ilay izy ka! Mamaky fasana? Eny hoa, mamaky fasana. Fa zany ange lty vola be ry bainina ny kilaon'ny taolam-paty e! Amizao! Humm! Tsy vitako letsy izany a! Fa ahoana lty e? Mafy ny tsy an'asa fa tena tsy vitako izany a! Olty ry bainina fialahy ve aloha lehilahy sa vehivavy e? Inona ny antony tsy hahavitan'lah an'izany ka a? Aa! Tsy eken'ny foko sy ny saiko e! Olona efa maty tsara levenana ary ve dia humm! Mbola andeha ho fongarin'lah ho angalarina ihany? Dia ahoana koa nefa no mety hahazo ny fianakavian'ny maty amin'izany ka? Zay resaka santimaka zay nge lesy ry Nary no tsy mahatafa amin'ny fiainana e! Inona ny irarain'lah an'izay olona efa maty any? Efa lasa korazany ireny, ny vola hiditra any am-paosin'lah jerena ry bainina a! Inona ary ity? Ka mety amin'lah ary ve raha hoe ny dadabean'lah sy ny bebean'lah efa maty any am-pasana no angalarin'ny olona ka? Hum? Mety amin'lah zany? Aa, ela be zany lesy fa anao elah sa tsy anao a? Elah mantsy ange no mitady asa aty amiko dia omeko asa e! Nefa ohatran'elah indray ity no mahita resahana eto amiko eto ka. Tena aleo angamba aloha hamonjy fodiana kely ny handinika an'izany ka. Ok bainina aa fa ilaiko rahampitso ny valin-tenin'lah fa hitady olon-kafa aho mantsy rehefa tsy mety amin'lah le kandra e. Ok ary e. Oudjy, fa tsy tianao nga ny laoka no toa tsy mazoto homana ianao e? Tsy metimety aminao nga ny nandrahoako azy? Tsy izany fa malaina fotsiny aho e. Sady misy zavatra mampiasa ny saiko izay. Fa inona indray ny olanao ry Nary a? Ny anao koa nge na zavatra tsy misy dikany aza dia natao mampiasa saina e. Fa tsy misy dikany ve izao tsy an'asa izao aminao e? Tsy moramora ange ry very ny tondro molotra sy ny fosafosa mahazo ahy eto amin'ny tanàna e. Dia inona anefa ny hisana saina amin'izany e? Ny vavan'olona tsy maintsy miteny ry Nary a! Izay resaka mandeha any ambadika any ve no ataonao hampiasa saina? Tsy aminao tokoa mantsy ny toerana ka moramorainao ilay izy a! Ka hanao inona ary ianao e? Efa mitady asa ianao fa mbola tsy mahita. Tsy ianao ange no kamo fa ny asa no tsy misy e! Sady tsy maintsy mahita foana rehefa mba miandrasa kely a! Raha mba fantatrao tokoa mantsy ry Vero a! Hum, le asa any amin'i Doda izao no tena mampiasa ny saiko eto fa tsy inona akory. Jereto ianao fa manjonitra ohatran'ireny vao avy nidonam-pahoriana ireny. Verivery saina tsy hita hoe ahoana. Aza dia be commentaire re ry Vero a! Mba misy zavatra mampiasa ny saiko fotsiny fa ny anao koa dia asiana resaka daholo izao rehetra izao. Ah, ka ano ary ny anona fa ny harena mila vitana e. Za miady irery mitady izay vola ho ampiasaintsika ato an-trano ato aza tsy miasa saina akory. Ka za ange efa misy miantso hoe Jombilo raha tsy fantatrao e. Hum, sa tsy mampaninona anao izany? Ka hisitri-belona ato an-trano ato ary ve ianao e? An? Menatr'olona tsy te hahare ny vavan'olona dia hisitri-belona ato an-trano? Hum, ajanony aho izany resaka izany fa tena mandany jiro ka. Aleo hamonjy fandriana. Izay izao no hitako metimety amiko. Hum, Mandrosoa e! Midira fa tsy mihidy io varavarana io. Ah, za ihany letsy ry Doda. Ay ve lahy ry Nary e. Ay, Mandrosoa lesy e. Ao Mandrosoa. Hum, dia mahazoa seza dia mipetrapetra lahy. Ah, misaotra letsy e. Hum, ka inona ary ny vaovao dia manahoana ny fanapahan-kevitr'ialahy momba an'ilay asa ka, an? Ka mahakasika an'izay mihitsy izao ny andehanako aty amin'ilay io. Ay, hoe ahoana ity? Ah, hono letsy ry Doda. Ah. Ohatrinona marina moa izany ny karama amin'io kandra io? Io lty ry bainina arakaraky ny entana azontsika ihany a! 200 ariary ny kilao. Oh lty e! Izany e! Vola be nge izany e! Dia tsy hiditra amin'io kandra io mihitsy aho raha tsy misy vola be ho raisiko kosa aloha aho e! Efa misy pata be mpandray ny entana any. Tonga dia raisiny daholo na firy kilao na firy kilao lty izany ry bainina a! Dia ahoana ka? Tsy isika sy ialahy ihany ve manao an'ilay kandra sa Hoe tsy haiko, mbola misy olona manampy antsika? Aa, antsika sy ialahy ihany fa tsisy manampy antsika izany e. Tonga dia zaraintsika mitovy fotsiny ny vola avy eo. Hum, ialahy moa izany efa mpanao an'ity asa ity? Ah, vao indray mandeha aloha no nanao e. Hitan'lah? Hum. Nisy bandy iray izay niaraka tamiko. Fa vao nahazo vola lery dia lasa any amin'ny sisiny ko. Fa le patron mpandray entana indray efa mifankahazo amiko tsara ka. Dia dia tsy mbola nisy ny hoe narahan-dolo ve na tahaka an'izany? Tsisy an'izany lty ry bainina f'elah aza mba minomino foana a! Rehefa maty dia maty fa tsisy manankatra izany lty ry bainina, inona ary ty? Tena sûr amin'izany lah a? Hum? Sao misy manan-kendy eo amin'ny alina? Ah, angaha ny lesy izany Ndranary a! Tsy misy afaka maty hoe mbola manao niniana izany intsony fa lamino fotsiny ny sain'lah. Ny sain'lah ihany no mitondra an'io. Raha vao saro-tahotra elah a, dia andosiran'lah na dia ny aloka elah aza. Azon'lah? Okay ary a! Ah. Tairo fa raikitra izany. Sûr elah fa raikitra a? Eny hoa. Zao aloha a, tsy manery an'lah mantsy fa io zany dia safidin'lah manokana e. Efa hoe raikitra hoa zany. Ok ary e. Vonona tanteraka. Dia zao lty a, handinika ny fasana tokony ho vakiana andro any. Dia miasa avy hatrany tsika sy elah rahampitso. Dia aleo mifandray an-telefaonina eo ihany zany tsika ko. Ok. Miantso an'lah telefaonina aho zany. Tena dobo ity ao anatin'ny fiara ity. Ao ry ty tonga dia midira ato anaty vam fa inona ary ty mampianana an'i lahy ty ry Nary a? Ahoana ry ty Ratoda? Hum. Tsaratsara fiara mihitsy anie nareo izany e. Tsika ange ry ty bandy mitady vola e. Ka zao a, efa hitako ilay fasana hovakintsika. Dia mahatoria tsara ialahy anio alina fa rahampitso dia efa raikitra ny combat. Mandeha izany e. Amin'ny 12 alina, amin'ny 12 alina rahampitso tsika no manao ny mission. Dia fasana eny ambany andrefana eny no vakintsika. Fasana eny ambany andrefana? Eny oa! Olty e! Iza amin'ireo fasana telo milahatra ireo no resahan'lah aminà zany? Le ngeza indrindra lty a! Le fasambe eo ampovoany io. Radoda a! Maninona lesy a? Fasan-drazanay ange io e! Fa nga tsy fantatr'ialahy moa zany? Zay indray ialahy sy ny sentiment an'lah ty ry Narika a! Dia raha fasan-drazanareo zany dia maninona ka an? Sa manome vola hiveloman'lah ny razambe an'lisa milevina ao ka an? Tsy manome lty fa mba mety amin'lah kosa ve aloha zany e? Fa maninona raha ny fasan-drazan'i Lisa no novakiana? Ah, ela be lesy zany cause zany a! Mbola ho avy ny fotoana dia ho hitan'lah tsara fa ny fasana any ambanivohitra indray no hofoanantsika. Tena biby mihitsy ialahy ty. Hum, tsy vitako letsy zany a! Ny an'i Lisa no vakiana fa tsy hangalatra ny taolam-balon'ny razambeko mihitsy aho, na dia hoe sahirana ara-pivelomana aza. Ol ty ranary a! Fa ny dadabe an'lah sy bebe an'lah efa maty ary ve afaka manampy an'lah ara-pivelomana ka an? Valio zay! Tsy eken'ny saiko letsy zany Radoda a! Ataovy irery eo ny an'lah fa tsy vitako e! Ok ary e! Tsisy manery an'lah eto fa oka mba ho tsiambaratelontsika mitsam ny resaka rehetra nifanaovana a! Tsy aza manala fa tsy hamoaka an'izany aho. Tena lasa tokoa lery. Hum. Dia aiza indray ialahy izany Radoda no hahita namana nefa ny mission ity tsy maintsy atao. Ary rahampitso dia rahampitso satria efa nanome fotoana an'i Monsieur Freddy aho. Mety ho tezitra mihitsy izy izao raha vao tsy vita rahampitso ny mission satria zavatra tena tsy tian'i Lery mihitsy mantsy io fitapitahana io. Humm. Aleo rangahy tambatabazana lery a. Aleo tambatabazana mihitsy ranary aloha ka. Oltiry Nary a! Nary a! Mba miverena kely aloha elah azafady e! Fa misy inona indray e? Ah, miverena aloha elah e! Misy resaka kely vetivety. Humm. Eto ary ny resak'lah fa mihaino aho. Ah, zao a. Aleo letsy atao ihany le mission rahampitso fa. Fasana hafa no vakintsika. Hitan'lah a! Misy fasana efa misy razana maromaro afaka vakintsika any. Hanaiky ny teniko ihany moa lah ka be lazao eo. Tsy hivarotra ny ray aman-dreny be nahitako masoandro kosa aloha na inona na inona e. Eny lesy fa aza tohizana intsony izany cause izany fa sao dia misy maheno eo a! Zay fa rahampitso izany a! Miantso an'lah telephone eo aho. Ok. Fa inona ity mahalasa fisainana anao e? Eo dia manjonitra ohatran'ny akoho voam-barika eo fotsiny. Fa tsy salama ve ianao ry Nary a? Hum, misy zavatra dinihako fa aza korontanina ao e! Mandeha ny lakozia vonjena. Ny olona ve rangahy fa sahiran-tsaina dia mbola manampy trotraka koa nareo le aty a! F'izaho ve aloha vadinao sa tsy vadinao e? Tsy manan-jo hanontany an'izay mahazo anao aho a! Toa ianao indray mantsy no kizitinako. Hum, tsy maninona raha izay no manahiran-tsaina anao e! Tsy mody eo fotsiny aho rahalina sao gaga ianao. Dia aza miantsoantso amin'ny fianakaviana any an! Oh ry Nary a! Fa andeha ho aiza ianao? Ary nanomboka oviana indray moa izany ianao no tsy matory ato an-trano fa ohatran'ny vaovao amin'ny sofiko mantsy izany ko. Aa! Aza be fanontaniana re ry Vero a! An? Misy zavatra ataoko matoa aho tsy mody eo. Misy asa ataoko izay an! Humm! Asa inona izany izany asa amin'ny alina izany ka? Tsy maintsy be fanontaniana fa raha misy fahavoazana ao any ange dia za no sahirana voalohany e! Ka aleo mamaly ny fanontaniana apetrako ao koa aho e! Sh! Fa tsy maintsy hoe fantatrao daholo ve izany izay zavatra ataoko rehetra any? Mazava ho azy! Inona fotsiny no mahavadiko anao izany sa hifanafina? Handeha hivoaka alina koa aho mantsy dia tsy ho lazaiko anao izay ataoko any fa hiteny fotsiny aho hoe miasa dia izay! Aza dia mila vaniny re ry Vero a! Ka hanao inona ary ianao e? Asa inona no ataonao amin'ny andro alina? Valio fotsiny ny fanontaniako. Hanao mpiambina amin'ireny alim-pandihizana ireny aho e! Sa mety aminao ve izao mipetrapetraka tsy manao n'inon'inona izao ato an-trano ato izao? Hum! Mitedava ianao asa hafa fa tsy mety amiko izany ka! Ha! Ô ry Vero a! Inona? Fa ianao ity ve misaina sa tsy misaina? Fiainana efa sarotra ity mbola hum! Tsy hitako hifampilavanina ihany. Mbola hifidifidy asa ihany ianao amin'izao. Mahavelona antsika angaha ny karamanao ka? Ha? Izany lehilahy dia mila mitady vola fa tsy misy toloram-potsiny izany. Humm, eny ary e. Tandremo sao tsy mitondra vola mody eo fa mifamaly amiko a. Dia miasa alina foana izany ianao? Hum. Isaky ny antsoina ihany aho vao miasa. Tonga dia raisina isaky ny miasa koa ny karama. Hay mety kosa izany ko. Dia mba manahoana anefa ny karama amin'izany? Sao mantsy dia 1000 ariary no tsy hatoriana ato an-trano? Hum, dray, calme ianao. Ho hitanao tsara ny vola ho entiko mody eo. Raha izay dia d'accord aho. Tandremo ange ny fitondran-tena ry Nary e! Sao mahita mama sôsy any mantsy ka arianao eto a! Fa ianao ity ve zazakely e? Mba matotra hoa fa olona efa firy taona ve dia mbola hanao resaka tahaka izany ihany? Eny re a! Oly ty Radoda a! Hum, ahoana ry te? Tena mangatsiaka be izany andro izany. Marina tsy tora-kovitra mihitsy rangahy ny tenanay. Zaza be taraina lesy bainina fa ao anatin'ny ady daholo ange lty izany e! Fa nareo ve hoa bandy sa sipa aloha e? Ohatran'ny tsy araky ny neritreretako azy mihitsy mantsy ialahy ty nge ry Nary e! Fa tsy akidemy mihitsy ve izany ity ry Heavy ity e? Ka efa hita fa mangatsiaka ko! Ka ialahy ve aloha olona handehandeha aty an-tokotanim-pasana aty amin'ny andro alina dia tsy hangatsiaka ka an? Na dia hoe mitafy akanjo mafana aza? An? Sa iza no tian'lah hanome ny lamba irakofan'lah ty ka? Ry zareo ato am-pasana? An? Gaultier, aza dia miteniteny foana letsy Radoda a! An? Ka tairo ary mikandra fa mandeha ny fotoana lesy a! Zao a! Jeren'lah fotsiny ny fanaovako azy dia amin'ny manaraka mantsy tonga dia efa tsy manoro an'lah intsony aho. Mba misy razana ihany ve ity ato amin'ity fasana ohatran'ny hoe vao namboarina ity izany? Jereo tsara fa tena fasana vaovao mihitsy ange izy izany a! Hum, tsy haiko aloha izay isan'ny razana milevina ato lesy fa ity fotsiny aloha no tandrify antsika dia ity izany aloha no atao a! Ny fasana nikendrentsika hoe ho atao no lavin'ny lako. Tsy lasa letsy izany na mamy tahaka ny inona aza ny vola. Raha ny fasan'ny lahy no vakiana dia manaiky aho. Aa, janony amin'izay izany cause izany lesy fa ndao ny asa no ifanampiana. Zao a, manisa telo aho dia miaraka misintona an'ity tsika sy ialahy. Okay ary e. Mavesabesatra ity ry Nary a. Tairo letsy fa vita io a. Tony sandry be tony atao inona fotsiny e. Ao ary e. Mafimafy fa efa miainga izy izany e. Ampiposy telo fa kely sisa e. Ao ary e. Tena henjana izany e. Zay. Saika tsy voasokatra. Varavaram-bato matevim-be koa ilay izy. Ka ty mihitsy ny sarotra havana fa fa misy ange lty ireny tsy manano sarotra akory ny manosika azy e. Efa ela tsy nisokatra koa ngamba ty fasana ty ko. Eh! Dia inona izany ny atao tonga dia hiditra sa mandeha ihany mantsy ny ora? Efa amin'ny 12 ora sy sasany alina izao. Hum, atao vonona fotsiny ny gony asiana ny entana dia ndao hiditra fa hanao inona eto indray lesy a. Mitandrema tsara ialahy fa misy tohatra ato ambany ato a. Tsilovy tsara fotsiny fa any amin'lah ange ny torche e. Aa, ny lalako fotsiny lesy izany no arahan'lah dia izay a. Fa aiza ity ny razana ato fa ohatran'ny mibabangoana ange izy izany a! Toa tsy mahatazana na inona na inona mihitsy aho. Fa le ty koa ve mbola tsy niditra tao anaty fasana mihitsy e? Jereo izay eo anilan'lao fa mety efa misy ao izao. Tsilovy kely ve ity e? Ao ary e! An! Boaboahay ity e! Kay razana daholo marina ireto amin'ny sisiny ireto e! Mbola izy daholo koa ry etsy amin'ny ilany iretsy. Atombohy lesy ny asa a! Hum! Iny ny fitaovana dia rovito ny lamba dia haingana lahy! Mandeha ity ny ora ary mba mailamailaka lesy ry bainina a! Dia ahoana ny fomba ahitako an'ity fa maizina ange ny eto e! Apetraka eto lesy ny torche fa zany koa ve dia sarotra? Hitan'lah ohatran'izao eo dia samy mahatazana tsara tsika sy relah amin'izao. Oh oh ity Radoda a! Inona ihany lesy a! Ataovy lesy ny asa fa misy inona indray a an! Ohatran'ny nisy tanana nikasoka ange ity ny lamosiko teo e! Ohatran'ny hoe tanana mangatsiaka be izany. Ah! Ohatry ny hanahirana miara-miasa amin'i Latira izany lesy ka! Ny ahakanjosana no mahafaty an'lah fa tsy misy an'izany letsy eo ry bainina a! An! Efa rototra eto dia ambony haingana ireo taolana ireo fa taraiky ry ty tsika a! Haingana lesy Ranary a! Eny letsy e! Dia ahoana tonga dia afatratra ao anaty gony izany ireto? Tonga dia ataovy ao anaty gony daholo lesy ireo a! Tsy misy ankanavaka? Ataovy ao daholo lesy na karandoha na taolan-tanana n'inon'inona haingana lahy! Raikitra ary e! Hum, mandrosoa lesy ry Nary a. Mahazoa la seza dia ah, aleo hikatona ihany ny varavarana sao dia misy olona miditra tampoka eo ka. Ah, ka nanao ahoana letsy izy tany? Efa ato ny vola fa aza taitaitra ialahy a, calme. Hay kosa. Hum, sa tsy henon'lah zany fofom-bola manitra midofaka be zany? Ee, ohatran'ny maheno fofom-bola tokoa aloha ny oroko e. Fofona 20 mitambatra zany bainina raha tsy fantatr'ialahy a. Aiza? Andraso, ao, ao fa ararako eto ambony latabatra eto. Dia eto no zaraintsika. Vola daholo ve lty ireo e? Vola ireo lty a! Ireo no vidin'entana azontsika sy ialahy alina. Kelikely ny entana fa tokony mbola nibata indroa ohatran'io nge tsika sy ialahy e! Ary tena vola be tokoa ange lty izy izany e! Asa mila risika be tahaka an'ireny ve dia tian'lah handray 100 ny tananay ka an? Tsy lasa izany an! Izay tokoa aloha e! Hum! Zao a! Zaraina ireto vola ireto a, dia manomana ny mission manaraka tsika sy ialahy, satria mbola mitady maromaro ny pata be. Hay e! Dray fa mandeha izany e! Fa mitandrema tsara hoa fa efa mandeha ny fanadihadiana any izao a! Sao dia hoe mahazo vola ka hiseseho eran'ny tanàna any lah hoe manam-bola fa dia mitolo-tena ohatry ny lolo fotsy ialahy amin'izay. Fa tsy saina ve ny fiheveran'ny lahy ity e? Asako! Sa zazakely no fahitan'ny lahy an'izao paoziko izao? Eny e, olon-dehibe lahy e! Manoro hevitra an'lah fotsiny aho fa na ny vadin'lah aza tsy tokony hahafantatra an'izao vola raisintsika izao. Tsy taitra lesy ialahy fa tehiriziko ny ahy. Hum, mety izany ka. Fa mipetraha tsara amin'izay lah aloha fa hizara an'ireto tsika. Ah, mitadiava toerana azo antoka ialahy hitehirizana azy fa aza atao any amin'izay tahirim-bolan'ny lisany any amin'ny banky any izany. Azon'lah? Hum, mazava izany. Mazava amin'lah ve izany e? Eny hoa, mazava letsy e. Ary zarao amin'izay fa tena efa te handray ravim-bolo izany tanako izany a. Hum, tsy eo ialahy no be resaka eo. Ao, miara-manisa ary tsika sy ialahy, tairo. Nandinika anao aho tato ho ato izay ry Nary fa ohatran'ny mahita vola izany foana ianao a! Fa aiza moa izany ianao ity no mahita vola nefa olona tsy miasa tsy manin tsy maninona akory? Tonga indray ianao ry Vero a! Tsy lehilahy ve ny fahitanao ahy ity e? Eh, ka raha lehilahy ianao dia maninona? Mazava ho azy fa tokony hahita vola rehefa mitady. Fanontaniana tsy tokony hipetraka mihitsy izany fanontaniana apetrakao izany. Hum, ka miasa manao inona ary izany ianao e? Lazao amiko. Indray mandeha tsy niverina ihany mantsy ianao nilaza tamiko fa hiasa lano mpiambina a! Misy serasera kely ataoko refa izany koa ve dia mila ho fantatrao daholo e! Rehefa misy vola fotsiny ny tananao dia ataovy ampy anao izay. Vadiko ange ianao ry Nary e! Tsy olona matim-bola aho akory ka vao mahita vola ny masoko dia hidy avy hatrany ny vavako. Ka inona indray ary izany no mbola ilanao ankoatran'izany? Mila fantatro rangahy ity ny fototra ahitanao vola. Izay no maha mpivady antsika. Mba lasa ihany mantsy ny saiko hoe firy andro izay hena foana ny laoka tato amin'ity trano ity. Raha tsy izay indray dia akoho na vorona. Aza dia mila vaniny ry Vero a! Ka gaga ako. Sesefana anana ianao mimenomenona. Sesefana hena indray ianao. Mbola mimenomenona ihany. Fa inona ihany izany no tadiavinao ataoko ity e? Tsotra ihany ny teniko e. Hoe inona? Aiza ianao no mahita vola hividianana laoka tsara isan'andro lava izao? Taiza ianao no nahita vola nividianana an'ireo seza vaovao be ireo? Taiza koa ny vola nividiananao an'io fahitalavitra io? Sy ny sisa e! Nangalatra izany raha izay no tianao fantatra e! Eish! Sokirina daholo izao rehetra izao. Ka raha misy mahazo anao ange dia izaho no sahirana voalohany ry Nary e! Nahoana kosa moa aho tsy hisikotra ka. Leo ny fanontaniana lava sy ny fibedesana ataonao ato amin'ity trano ity aho e! Zazakely mihitsy ve izany ny fiheveranao ahy aty e? Hum? Mitady vola sy mampidi-bola ny anjara asako ato dia aleo aho hanao ny adidiko. Hum, ataovy ary izay hitanao fa mety fa tsy hiteny intsony aho e! Tandremo ny miantso vonjy rehefa misy fahavoazana any a! Ataovy tahaka ny tsy filazanao amiko ny marina ny tsy ilazanao amiko izay olana mahazo anao any. Voaray re ry madame Vero a! Mipetrapetraha lahy dia io ny ranom-boankazo. Ireny koa mofomamy dia io ny biscuit raha indray lahy. Hum, misaotra letsy e. An. Ah, nampiantso an'lah satria mission goavana be ity asain'i Pata ataontsika manaraka ity. Ary amin'ity tsika roalahy vao tena ho tafa be mihitsiny. Hum. Alefaso ary fa mihaino an'lah. Ka misy fifanarahana ilay izy a. Ny fifanarahana voalohany a, tsy misy mahazo mipetraka eto amin'ity tanàna ity intsony tsika roalahy raha vao vita ity mission ity. Aleo samy mitady toerana any amin'izay mampety azy avy any. Dia ajanona tanteraka hatreo izany ity halatra taolam-paty ataontsika ity a? Mazava ho azy. Za koa nge lesy ry bainina efa tsy te hanao an'ity asa ity intsony e. Saingy hoe mitady vola moa lesy ka dia tsy manan-tsafidy a. Hum, dia ahoana ka? Ity ny mission farany ho ataontsika e. Ary goavana ity mission-ntsika sy ialahy ity satria taolam-paty maromaro no alaintsika. Eto ialahy dia omeko ny safidy. Hoe ahoana ry ty? Fasana iray ihany no vakintsika dia vita hatreo ny mission sa fasana roa no iray ataontsika amin'io fotoana io? Ka ho vita ve letsy izany fasana roa izany a? Angaha moramora ny hanatanteraka an'izany amin'lah? Tsy moramora e! Tsy te hanampy olona hafa ho namantsika koa anefa aho. Ka mazava ho azy izany fa fasana iray ihany no vakiana amin'io fotoana io ko. Raikitra izany e! Fa zao a! Ty ny blem lty a! Inona lty? Asa efa mahazatra ity ve dia mbola hisy olana ihany e? Henoy aloha lesy ry Nary a! Eny e, mihaino an'lah. Tsy maintsy le fasan-drazanareo no atao amin'io satria io fasana io ihany no misy razana maro afaka hoe angonintsika. Maninona tsara hoe lty? Izany lesy ry Nary a! Fa elah ve lty tsy mahita fasana ankoatran'io fasan-drazana io a? Io letsy ny fasana be razana indrindra afaka avadika chiffre a! Atao inona mivangongo ao fotsiny lty reo ry bainina a! Hum tsy mety zany Radoda a! Ahoana lty e? Tsy mety amiko hoa zany. Hay, ka inona ary mety amin'lah a? Fahantrana a? Tsy zaran'lah aza ve lty misy hirika afahantsika mahita ny ohatran'izao ka a? Za aloha tena miteny amin'lah fa tsy hanao an'ity asa ity foana aho e! Fa ho ajanoko amin'izay ity. Tsy maintsy ho tratra ihany mantsy tsika amin'ny farany. Ka maninona ialahy raha mitady fasana hafa hovakiana dia miara mijanona tsy manao an'ity intsony avy eo fa tsy fasan-drazanay no tadiavin'lah hofoanana. Hivarotra ny razambeko aho izany amin'lah. Ho atao fotsiny sa tsy ho atao lesy dia ampy izay a! Lava be ny kôza e! Mba fantatr'ialahy moa fa fa sady fiarovako an'lah tsy ho voarohirohy izany e! Fiarovan'lah nahoana? Hum, hazavao fa tsy mazava amiko mihitsy ka. Voltaire bainina, elah ange ka anisan'ireo olona ahiana eto amin'ny tanàna e! Samy mitapina ny mason'ny olona amin'lah tsy mahita an'ireo fanaka lafo vidy taomin'lah isaky ny mihetsika ao an-tanànan'lah ireo ka a! Vao oviana no misy vaky fasana tary? Kanefa nareo mividy fanaka, mividy biriky dia avy eo manangana trano? Hum! Samy manana ny fidiram-bolany letsy io Radoda a! Hein, ka inona ary ny fidiram-bolan'lah ka an? Manao bizina ako. Hum! Mba misia lesy saina ry bainina fa nareo ve zazakely a! Maraina mandra-paharivon'ny andro elah mitatakolaka fotsiny ao an-trano nefa ny vola misesika ihany. Hum! Na ny rafotsy nilaza ve lty tsy ho gaga amin'izany a? Ka raha atao ary le mission tenian'lah dia ahoana e? Tsy vao maika loza? Sa tediavin'lah ho aleviko any anaty lavaka ny vola ho azoko amin'io? Fa nareo ve dia tena tsy mba fetsifetsy mihitsy e! Afaka mividy vam miasa ange lah dia tsy ataon'lah misy mahalala hoe an'lah le vam e! Angonin'lah fotsiny ny vola azo avy amin'iny avy eo dia milamina! Ohatry ny hevitra mety marina izany a! Tan'lah zany e! Tairo ary fa raikitra e! Fa ny taolam-balin'ny bebeanay sy ny dadabeanay kosa aloha tsy azo kitihana a! Ny ankoatran'izay, hum, izay azontsika alaina daholo. Ka tsy ho raisim-potsiny ve ity elah? Vakiana fotsiny ohatry ny karatry Naivo. Elah ange hoa ka efa anisan'ireo olona ahiana eto amin'ny tanàna e! Fa mitapina inona ary ny sofinareo no tsy mba maheno an'izany aloha e, an? Hum. Aleo aho aloha handinika kely dia miantso an'lah eo ihany rahariva e. Ok, tsy olana izany fa dia omeko fotoana handinihana ary ialahy. Saingy rahariva ihany dia mila maheno ny valin-tenin'lah a. Satria rahampitso alina ihany dia efa atao io mission io. Mila miteny mialoha amim-patabe aho mantsy raha hoe sanatria tsy raikitra io. Zay izany e. Odry, f'inona ity mampiodikodina eran'ny trano ry Nary a? Ary sao dia mba efa hivaza ny sain'ilay rangahy ity? Tonga indray ianao ry Vero a! Aza korontaninao aloha ny saiko fa misy zavatra dinihako kely e! Ka inona le dinihana fa efa ela ange izay nahitako anao nivezivezy eran'ny trano teo izay e! Tiako atao rihana roa le tranontsika e! Izany no mahalasa ny saiko eto. O rangahy ty a! Ahoana? Mba henonao moa ny vavan'ny olona amin'ity trano atsangantsika ity? Hoe maninona? Tena efa manapin-tsofina fotsiny aho amin'io fa efa tsy te hiheno intsony e! Tsa! Inona ny iraharahianao an'izay resak'olona any ramatoa ty a? Ny olona izany tsy maintsy miteny foana. Impiry averiko aminao ary izany? Ohatra, raha toa ity miantso ity. Hmm? Hmm, hmm. Aleo aloha raisina ka. Ah oui? Allô? Ahoana letsy Doda? Hay mahakasika an'le baolina rahampitso ve? Ho avy aho ka. Baolina inona no resahan'lah fa tsy zany le tiany ho an'lah? Ahoana lesera fa mandeha ny fotoana bainina a! Fomba fialana oainina fotsiny letsy zany a! Zay vao tafavoaka aty ivelany aty fa henon'ny very daholo ange ny resaka vao ao an-trano e! Hum, ka ahoana ary ny fanapahan-kevitr'ialahy? Ohatran'ny tsy maharay antso avy amin'lah mantsy hatramin'izao fa lozan'lah mihenahena fotsiny ao an-trano ao. Tsy maninona lesy fa raikitra. Ataontsika fa misy fifanarahana kosa. Olon-tery bainina, fifanarahana inona indray ity izany a? Tena ohatran'ny tsy hanao zavatra ange ialahy izany e! Aiza ko mahita ho resahana foana ve lesy ialahy ko? Ka ny taolam-balon'i bebe anay lesy tsy amidy izany a! Mitady toerana andevenana an'i dadabe anay sy bebe anay tsika raha hanao an'io mission io. Dair fa tsy olana lesy izany a! Afaka angadintsika lavaka izy dia ao no ataoko. Mandeha izany e! Dia amin'ny firy izany ny fotoanantsika rahariva? Amin'ny 12 alina ihany lesy e! Dia hitan'lah, eo amin'ilay fihaonana iny ihany ny fotoana a! Dia manaova ialahy akanjo mafana fa sao dia menomenona eny an-tokotanim-pasana eny indray ohatr'ilay indray mandeha ery. Eny letsy a! Dia aza adino ilay toaka gasy mahery be any amin'lah iny a! Sady mila andrarahana kely amin'i dadabe anay fa izy mantsy tena mirevy toaka tamin'ny fahavelony. Eny lesy a! Miaraka misotro kely ao am-pasana ao zany tsika amin'ny telo mitsam rahariva vao mandeha ny mission-ko. Tsika telo mitsam iza ity a? Fa nga lasa misy namana ray indray tsika? Tsika sy elah dia dadabe an'i lisany fa namana iza indray lesy a? Hay ve e? Ssss elah ty ko lesy tsy ao mihitsy ka. Hum. Aa zay fa raha alina zany e! Tonga dia any mihaona. Ok lesy bainina. Tena mangina letsy izany ety amin'ny fasana ety izany ka. Orin-dolo ve rangahy ny heno mandravaka ny lalana ko? Fa mitady olona ho atao namana angaha ialahy? Ety mantsy no toeram-pilalaovan-dry Ranenitoa raha mila azy ialahy ko. Aza miteniteny foana Radoda a! Ha! Sa maniry an'izany lahy? Ialahy no mitady namana eo fa tsy za ange ry ty e! Shh! Mangina aloha fa ohatry ny misy olona mitsaitsaika ange izany e! Ohatry ny hoe misy olona mamindra foana manaraka antsika roa lahy. Shh! Zay indray ialahy ry Nary. Ndao rangaha andeha fa mandeha ny fotoana a! Hum, eto aty mihitsy aloha le toaka andrarahana kely fa soa mba efa dadabe izany manaraka izany ka. Shh, tena mihevery ialahy aloha tena fa tena misy fahavoazana ry ty ry bainina, marina? Tena resaka marina ange ry ty izany e! Masiaka lolo izany dadabe sy bebe anay izany raha tsy fantatr'ialahy. Indrindra moa fa hoe bebe Rambola. Hum, olona efa maty tany amin'ny 30 taona lasa tany ve ry ty dia mbola hanao inona koa? Tsy hainareo mihitsy ny efa voadonako. Tsy haiko aloha fa maro ihany izay olona milaza mahita azy mipetraka eo ambonin'io fasana io izay. Mihirahira eo izy rehefa amin'ny hariva. Ohatray ity e! Olona ity ry Doda a! Fa inona foana lesy a! An? Ary mitenena ialahy mora sao dia misy olona mandalo any ambadika any. Teneno ialahy moramora. Hay ity milevina ao koa le zana-drahalahin'i dadanay a! Ikala Sahondra. Tena masiaka koa ange ity izany sipa izany e! Zao no ataoko an'lah ry bainina a! Rehefa tsy zakan'lah ny herin'le pisotron'lah iny a dia eto aty amin'izay! Sao ialahy indray mantsy no hanarahirana ahy eto. Mibaby an'lah erak'io rehetra rehetra io. Hum. Sotroiko ihany aloha ity fa ohatry ny mafimafy izany gandra androany izany ka. Ah, ho eto aty amin'izay letsy iny a! Ssss! Ariako daholo ity ka! Ssss! Hiasa ange ity no atao ity fa tsy hisotro an'itony e! Ainga lah, avoay ny fitaovana fa efa tonga tsika mitsam zao. Ol ty Radoda a! Inona letsy a! Io ary le efa nolazaiko tamin'lah teo. Ialahy mantsy tsy mino ny teniko mihitsy. Inona ity izany ry Nary a? Jereo an'lahy io. Inona e? Ity io mipetraka eo ambony fasana io a. Bebe Rambola. Rambolasoa io. Aa, misy rano mangatsiaka ity a, dia misotroa roa lahy rano fa zao mihitsy le tsy tiako a. Lemo amin'ity koa ny lohan'lah sao dia tsy mahavita asa eo ka. Aa, tena tsy mandainga ity ny masoko a. Fa ty bany ty ve tsy tenenina e? Lemo a! Ohatray ity e! Toa tsy misy inon'inona, nefa ange ka izy mihitsy ilay hitako teo e! Aa, tazomy ity torche ity fa hamaha ny varavaram-pasana aho e! Miteny fotsiny aho rehefa mila fanampiana avy amin'lah. Ndraso, ary aleo ity ho entiko fa sao dia mbola manampy misotro an'ity eo koa ialahy. Andraro toaka kely aloha letsy ny varavaram-pasana. Aty ny zafikelinareo Narimanana e! Mba mitady izay mahasoa tompoko ô! Vohay ny varavarana re tompoko ô! Ry dadabe Rakotomanana sy ry bebe Rambolasoa a! Tena efa mitapy ialahy ty ry Narika, mihevery ialahy tena marina e! Raha zany ny razana milevina ato amin'ity fasana ity tena nopaiko ialahy. Aa, miesora amin'izay ialahy fa tsy misy iasana ka! Sady mitabataba tsy! Sao dia heverin'lah fa hanao famadihan-drazana ary tsika mitsam ty? Tsy maintsy resahana ohatr'izany ity tony a! Ny anareo moa ny toaka efa tsy zaka dia mbola sotroina foana ihany kosa. Fa mamy ve aloha izao ny fahitan'lah ny endriko e? Ny olona misotro le ty tsy manaiky mamy izany na efa hoe mitsingidina eran'ny lalana aza. Aa! Ampio amin'izay lesy fa mandeha ny fotoana. Mandraisa amin'izay lah angady e! Ahay, tairo ary e! O ry Nary a! Nary a! Nary hoa! Ahoana? Efa atoandro be nge izao fa mba mifohaza amin'izay teo e! Fa taiza aloha ianao ity alina e? Valio aho. Taiza ianao? Nandeha niasa fa taiza indray ary? Niasa taiza hono izato Nary kely? Fa toa mihosom-potaka hatramin'ny pataloha sy ny akanjo anie e! Oadray marina! Tena maloto be tokoa ange izany akanjoko izany an! Mba omeo lamba hisoloana any aloha ary Vero a! Valio aloha ny fanontaniako, taiza ianao alina? Fa tsy efa niteny aminao ve aho e? Niasa aho a! Niasa taiza hoa ianao? Niasa tanimbary tamin'ny andro alina? Aa, leo anao ary Vero a! Miasa ny olona mahazo tsiny. Tsy miasa mahazo tsiny. Tsy hitako ihany a! Tena tsy haiko hoe manahirana mihitsy ny miray trano aminao ity e! Hum, fa miray trano aminao tsy manahirana? Nilaza ny handeha hiasa ny nivoahanao an'io varavarana io, nefa mamo tsy nahatsiaro izay teto ambonin'ny tany ianao niverina avy any. Ny varavarana amin'izany navela nidanadana mandra-maraina teo. Ny fandriana maloto ohatran'ireny natorian'ny kisoa ireny. Ornary a! Fa inona no mahazo anao e? Hum! Omena vola rangahy ianao dia mangina fa mahakaleo a! Fa tsy vola ihany ve no mampilamina ny sainareo vehivavy itony e? Hum! Efa inona no tsy ataoko ato amin'ity tokantrano ity fa mbola tsy misy fankasitrahana ihany? Aa! Miala tsiny aminao kosa aloha Andriamatoa Nary a! Tsy maintsy miteny aho rehefa misy zavatra tsy mazava amiko. Inona izao io anaty gony napetraka ao ambany fandriana io? Anaty gony iza e? Aiza kosa io gony io? Tena mamy marina ity omaly a! Fa toa ka sahala amin'ny ahoana loatra no nibobohanao tany e? Vero a! Aza dia mila vaniny re ianao a! Hum, za indray mila vaniny? Omena vola hoa ianao dia akombony ny vava fa tena mandreraka ka! Za zany efa valaky ny asa. Fa aleo tsotra fotsiny ny fanontaniako dia mikombona ny vavako e! Inona io anaty gony napetraka ao ambany fandriana io? Fa gony aiza ary izany e? Oviana no hitanao ny lanjan'izany? Omaly re a! Nilanja gony ianao ary efa niteneniko hoe atao inona aty iny fatin-gony iny dia ny fialanao no te-hamaina a! Sady novalianao hoe dadabe sy bebe no atoko fa fatin-goninao ny inona? Maninona tsara? Zany hoa! Tena very tadidy koa ve moa ny olona rehefa mamo e? Loza izany marina! F'inona izany hadalana nataoko izany e? Humm! Aleo aloha mody irahana miantsena vetivety Vero. Aa, mandehana aloha anao mifidy laoka antsika atoandro. Ity ny vola, dia ataovy akoho. Fa vola be ity ve dia hoentina mandeha miantsena daholo ry Nary a? Mandehana re dia tazomy any ny ambiny a! Haingana ianao ka! Eny ray aroko. jereko izany gony nentiko ato izany. Aleo nasitriko ato ambany fandriana ato izany ilay izy e. Oh, ohatray. Tena misy gony marina ity. Inona ary izany ny ato anatin'ity e? Toa lapaty. Toa lapaty misy ity e. Ah. Aleo aloha mitony fa hiantso an'i Doda aho. Allo? Nisava ve ity ny toaka ry bainina? Fa ahoana ry ity ry Doda a? F'inona ny zavatra nataoko alina e? Tena saiky notifiriko ny totohondry ialahy alina fa nandinika kely fotsiny aho ity a! Ssy! Amin'ny maha namako an'lah fotsiny tsy nanaovako an'izany. Fa inona ny zavatra nataoko alina an? Mba tantaro amiko fa tsy misy tsaroako ange e! Tena very tanteraka letsy ny fitadidiako a! Mamo ohatry ny omby ialahy, mba tsy hitenenako an'ilay biby anankiray iry. Tsy nahatsiaro izay teto ambonin'ny tany lah fa nirediredy sy nitabataba eran'ny lalana lty e! Marina ve? Dia ahoana lty ireto taolam-paty noentiko ato an-tranonay ireto a? Hum? Taolana avy aiza ireto e? Tena very tadidy tokoa nareo razaniko. Taolam-balon'ny bebe an'lisany sy ny dadabe an'lisany lesy ireo a! Taolam-balon'olona telo no nentin'lah any. Zany kala sahondra zana-drahalahin'ny bain'lisany zany ny anankiray. Loza ity marina! Dia ataoko inona lty ireo taolana ireo a? Ampio aletsy fa efa hitan'i Vero ange ireo gony ireo e! Ngah lty tsy alevin'lah ndray a! Efa niteny mafy an'lah nge za alina e! Nahazavaiko an'lah tsara fa mamo elah fa hoentiko ny taolana hoa dia miara-mandevina azy tsika mitsam avy eo. Za ndray letsy ny saika nanangana an'lah dia ary nanizingiziny an'lah fa tsy omen'lah anah zany ny taolam-balin'ny beben'ny lisany fa sao dia hoe amidiko. Hein! Zao indray lah dia hoe ampio, ampio ndray. Hein! Ka miara-mahita loza amin'ity ange tsika roalahy raha hitan'i Vero hoe taolana io e! Amin'io koa mbola naloto be nihosom-bovoka any ny tranotrano. Ka tsy vakiana fotsiny ve izany amin'lah? Zao a! Asitrio tsara aloha le taolana e! Dia mitadiava ialahy toerana azo antoka ao an-tranon'ilao hanafenana azy. Andeha hanatitra an'ireto entana ireto any amin'ny Patroa dia mamonjy mankany amin'lah avy eo. Izay no ataontsika. Haingana lah fa sady matahotra ihany nga za. Tsy misy olana io rehefa ataon'lah tsara sitika lesy bainina a! Hay, izany eo ihany fa masiaka lolo be nge ho'a ity io bebe anay io e! Izy telo mianaka ireo mihitsy izany. Tonga indray ialahy sy ny rediredin'lah lesy ry Narika sy. Vita ve ny resaka elah fa mbola misy zavatra ho ataoko lesy a! Tsy ho laniako fotsiny amin'lah eto ny fotoanako akory. Zay lesy dia mba vonjeo aho. Tonga any aho hamatsy an'lah e! Zay! Dia asitrio tsara fa sao dia sanatria hitan'ny very vadin'lah aho a! Tsy te hahita angano amin'iny ramatoa iny aho mantsy. Ok lesy e! Dia aza ela moa lesy ry Doda fa tena matahotra ange hoa za ato e! Andraso fa sitrapon'lah no te hitondra an'iny mody any ko! Zay ve fitia mandefa message ty mipaty e? Aleo rangaha asitriko ato ambony plafond ato reto fa ato zao ny azoko antoka fa tsy misy mahita. Kanefa dia ho simbaina ve ireto zavatra efa vita tsara ireto? Hum, aleo atao ambany fandriana ihany dia ketrehana fotsiny izay fomba tsy ahitan'i Vero azy ka. Dry, misy olona mandondona izany a. Very ve izany e? Very ve nefa dia andondona vao hiditra ny varavarana ka? Sa Doda ve? Ho avy e! Mandrosoa fa tsy mihidy io varavarana io e! Fa iza izao e? Ohatra e! Fa. Fa toa tsy misy olona akory ato amin'ny efitra ilany ato. Dia iza ilay niditra ny varavarana teo ka? Efa aty amin'ny efitra ilany aty ahy e! Fa iza izany e? Za ve de tsy fantatr'elah ry lekely ty a! Bebe ihany re ty e! Bebe. Bebe Rambolasoa ve? Eh, izy indrindra letsy ry Nary kely a! Andeha midira ato amin'ny efitra ilany ato raha te hahita ahy ingahy e! Mifona bebe a! Mifona e! Dry, f'inona no mahazo ry Nary a? Fa efa niverina zazakely koa angaha nareo ka dia milalao amin'ny tany e? Aa! Mitsangàna teo fa maloto nge ny fitafianao e! Fa aiza izy teo? Izy iza? Toa tsy misy olona akory ato. Tena lolo izany ilay niresaka tamiko teo a! Inona re ity ry lanitra ô? Ahoana ny fomba handevenako faran'izay haingana an'ireo taolana ireo ary? Ô ry Nary a! Aa! Fa efa hitako ve sa maninona ianao e? Miteny irery ange ianao e! Miteny irery? Hum! Tsy miteny irery aho ka. Misy zavatra mahalasa ny saiko fotsiny e. Hum! Ary misy miantso ange ny telefaoninanao e! Maninona no tsy raisina? Dadatoa ity miantso ity. Iny aloha raisiko a. Fa marary ary ve le rangahy ty e? Ohatrany hafahafa be nge ny paozinao e. Raiso aloha io antso io e. Hum, ao ary e. Allô? Ie, maheno e. Io izy fa ohatrany tsy dia salama izy ko. Maninona tsara? Ry lanitro ô, loza izany. Fa misy inona ry Vero a? Misy maty angaha? Eny ary e, aleo fa hiresaka aminy aho. Misy inona hoa fa tsy ilaozanao mivandravandra fotsiny eo e? Nisy namaky hono ny fasanareo. Lasa tao daholo ny taolam-balo rehetra. Maninona tsara hoe ry Vero? Izany hoa! Nisy namaky ny fasana? Efa hoe nisy namaky. Dray re ry razako ô! Iza ary ny olona tsy vanona nanao an'izany e? Dia asa re, efa manao ny asany hono ny manam-pahefana e. Loza inona re ity e? Ah! Tena very ary aza mby ako a! Ah, Mandrosoa e! Hay ve anary e! Midira lesy dia mipetrapetraha. Tena vonjeo letsy Radoda a! Ampio fa tena handohalika an'ity ny ranombary a! Mipetraha aloha elah dia mitonia tsara. Miarahaba aza ve lesy bainina tsy misy vitako, efa izany sahady no misesika elah amiko. Mafy ange Radoda ny mahazo ahy e! Sady efa miseho lolo amiko sahady ange Bebe Rambolasoa e! Tena mifona letsy Radoda, lelafiko lesy ny faladian'lah fa mba ampio aho. Hum! Mijaly aho letsy e! Sady ho fantatr'i Fery eo ange hoa ty afera ty e! Fa nataon'lah aiza aloha le razana amizao e a? Ao ambany fandriana! Ny takomako ao ambany fandriana ao. F'elah ty ve lty ry Nary dia tena tsy misy kitapo-tsaina mihitsy ah! Ko raha savahin'ny vadin'lah zany dia ahoana ozy izy elah ka a? Aa! Dia tsy haiko fa efa mivadika lty ny lohako ah! Ndao letsy mba hitady toerana andevenana an'ireo haingana fa tena masiaka ange hoa ny lolon'ireo e! Marina e! Izy telo noentiko nody ireo. Fa inona lty no mampime an'lah izany e? Aza mba voany ihany lesy ry bainina marina e! A! Sa efa misy fahavoazana koa angamba ny sain'lah? Aa! Elah no mampime ako. Mino aho fa efa afaka tanteraka amin'izay kosa angamba ilay toakan'lah e! Tsy te herika toaka intsony izao e! Amorain'lah ange lty izany zavatra mahazo ahy izany e! Ka marina izany lty a! Elah ve lty mihevitra ny ho afa-be lelah raha hoe misy fahatratrarana an'ireo razana ireo a? Sa miandry inona lah vao hikorobaka? Olty e, fa mahavita inona anefa aloha ny fikoropahana e? Zao fihetsik'elah taitaitra izao fotsiny dia efa ampy hamaritan'ny vadin'lah fa nisy zavatra tsy nilamina nataon'lah tany. Hum? Lasa. Reto tokoa aloha ny volan'lah, reto. Ny vola ity ho raisina nefa fahoriana iainako ange ity mihevosa e! Ho doran'ny fianakaviana velona angamba raha izao afera izao no fantatry ry zareo. Ah, mitonia elah fa tsy misy mahalala an'izany lesy io ah! Za jerena dia manga ny lanitra. Mandehana aloha mody dia aza misehoseho mihitsy elah hoe manam-bola be ah! Alamintsika ny olan'lah rahariva. Dia alevina aiza lty ireo razana ireo ah? Hitantsika foana lesy ny handevenana an'ireo fa mandehana aloha ah lah mody. Mafy letsy ka mafy ah! Mbola tsy niaina tahaka an'ity aho. Sotroy foana letsy ny toaka fa mahasoa a! Mbola nanindry fo aho fa raha zany a! Efa tena tsy afa-bela tamin'ny tontondro ny tarehan'lah io raha ny fihetsik'elah sy ny zavatra nataon'lah tamiko tamin'iny alina iny. Kôza e! Tena hifonana letsy fa mba miady koa ange ny saiko e! Ny fasan-drazako ihany no novakiako dia ny taolam-balin'ny havako ihany koa no navadiko vola. Tsisy dikany hoa zany mantsy an'lah. Rehefa maty dia maty zay no ataovin'lah ao an-tsaina. Rehefa maty tsika olombelona dia maty ohatran'ny zavatra rehetra maty. Aoka letsy ry Doda. Neny be ange ity ka nandondona tao am-baravarana tamin'ny maraina e. Heverin'lah fa tsy haiko lasa adala. Hum, mamorona letsy ny sain'lah fa tsisy an'izany a. Mihevitra ve lah fa tena misy ny zavatra iainan'ireny olona adala manary lamba ireny ka an? Noho ny fahavoazan-tsaina mahazo azy dia lasa mamorona zavatra tsy hita amin'ny mason'ny rehetra ny eritreriny. Dia ohatran'izay koa mahazo an'lah. Izay no ilazako hoe ok elah hoa ao calme dia aza mikoropaka fa ao alamintsika io rahalina ary rahalina ihany dia milamina. Eny ary letsy e. Miantso an'lah ihany aho rahariva. Ok, zay ary bainina. Hay tonga ianao? Eh, izay vao tonga. Mbola namonjy fivoriana tany amin-dry dadatoa mahakasika an'ilay vaky fasana iny. Ah, dia ahoana hono? Inona moa ny azo atao eo fa miandry ny fanadihadiana ko. Nenitoa izao no marary malemy ao am-pandriana ao vokatr'ilay fahatairana. Ka tsy moramora kosa ko. Ny zanaky ny tena vavy tokana efa maty dia mbola fongarin'ny sasany any am-pasana ihany. Tena tiany izay zanany izay a! Sady sipa mahafatifaty kely. Lava volo sady fotsy mibotabota kely. Ohatra ahy tokoa, nisy olona nitady anao nge teo e! Olona nitady anah? Eny hoa! Ireny olona telo mianaka ireny no tonga teo. Nasaiko nandroso ny andro anao izy fa tsy nentiko. Olona telo mianaka saly amin'ny ahoana ry Vero a? Hazavao tsara mihitsy aloha ga. Rangahy be sy ramatoa be efa antitra ireny no tonga teo hoa, niaraka tamin'ny zanany. Zafikeliny angambany iny fa tsy zanany ka. Maninona tsara? Hazavao tsara aloha ga. Fa inona koa no mahazo an'ilay rangahy ity e? Fa olona tahaka ny ahoana ny endrik'izany olona mitady ahy teo izany e? Dadabe sy bebe sahala amin'ny ahoana dia inona ny antony itadiavany ahy? Ie, efa hoe dadabe sy bebe ve dia mbola tahaka ny ahoana ihany e? Sa sao dia mba tsy ampy kafe ary ianao ity ka? Dia ahoana hono ka? Inona ny antony ilany ahy? Sa tsy niteny ny anarany ve izy? Fa inona daholo izany e? Tsy niteny inona izany izy fa nitady anary fotsiny izay hozy dia izay. Ianao marina moa mbola tsy nahita an'i Bebe Rambolasoa sy Rakotomanana vadiny e? Aiza koa nahitako an'izany fa olona efa maty tary amin'ny 20 taona lasa tary koa ve ny ianao e? Vao folo taona ange no nivadiantsika e! Dia izany hoe mbola tsy nahita an'ika lasa ondra koa? Hum. 15 taona lasa mantsy izay no nahafaty azy. Sahondra izy izany e! Zanak'i Dadatoa Ramiarana sy Nenitoa Zéline e! Fa inona daholo ary izany fanontaniana apetrak'ilay rangahy ity izany? Hum, ilaozako ianao fa mbola misy raharaha ataoko koa e! Haingana lahy fa sao dia misy mahita eto e! Vao amin'ny 10 ora alina ange izao e! Efa mangady letsy ah! Aa, dia tsy mila atao lalina be izany io fa rehefa tsy voalavaky ny alika ity dia izay ah! Misy mahita eto ihany tsika, haingana lahy! Ohatra e! F'iza ity iny ah? Aiza e! Inona indray izao izany letsy ah? Ilay olona nijoro teo e! Nisy olona nijoro teo akaikin'ny lahy teo. Ol ty ry bainina, olona iza e! Hum, tonga indray lesy ialahy ty ry Narika aa! Mivoaha lahy tao dia ao indray ialahy handavahako azy ka! Ela loatra ialahy izany. Tairo ary fa ho fonosako ireto e! Aiza amin'ireto moa izany ny taolan'i dadabe dia aiza ny taolan'i bebe? Tena mifangaro ange ity izy izany e! Tonga dia fonosy lamba iray fa inona intsony no nanavahan'ilahy an'ireo aa? Mety kala sahondra angamba ity somary kelikely ity ny karandohany. Ss, alefaso amin'izay lesy fa efa vita ity a, haingana lahy! Mba mailaka lesy bainina fa ss, inona ary ity soldat tsy mahay kingakinga ity a, ss. Efa manao aho letsy fa nen'le ty koa a! Ss, efa mamatotra an'le lamba io dia atao ahoana ity fa efa tsara fatotra. Zao a! Hum. Tonga dia tsipazo ao anaty lavaka ao fa ho atao inona indray lesy a! Haingana lahy! Aty ary tatazo kely e! Aa tsy misy hitaty an'izany leity eo fa tonga dia tsipatsipazo any fotsiny a! Ataovy lesy e! Haingana lahy! Ka mivoaha ry elah tao e! Isa! Roa! Telo! Tsara levenana ry dadabe sy bebe a! Dia aza manarakaraka intsony fa efa nalevina ny taolam-balonareo e! Aa dia aleo totofana amin'izay dia miala fa sady mangatsiaka koa lesy izany andro izany ry bainina. Aleo aloha rarahana toaka kely ihany na izany aza. Oh ry tia fa mbola toaka ihany ve ry ty ry Nary a! Tsy mety fay amin'ity resa-toaka ity mihitsy nareo ka, marina e! Dadabe letsy no mila toaka fa tsy za mihitsy a! Zany ve dia tsy azon'lah? Mariky ny fanajana azy iny toaka iny satria iny mba zavatra tiany fony fahavelony. Aa tsy te hiady hevitra amin'lah izany aho fa ndao andeha lesy a! Tena efa mila tsy hahiratra intsony izany masoko izany ka! Misakisa kely letsy chérie a! Ba toerana be mihitsy ianao. Fandriana be ty ve rangahy dia bahananao reriko. Aza dia mila vaniny re ry Nary a! Rehefa tsy hatory eto ianao dia mandeha matory ery ambony seza ery na atsy amin'ny efitr'ilany atsy matory ka! Ohatray. Fa izy no mipetraka eo amin'ny seza io ry Vero a! Maninona? Izy io vehivavy eo ambony seza io e! Tsy misy olona izany ao ry Nary a! Io akanjo mihantona io no hitanao. Vero a! Misy vehivavy io an! Ary eto tsara ange io jiro io e! Hum, avelao ilay jiro mazava be io nirehatra. Tena mila vaniny mihitsy ilay rangahy ity ka! Aiza? Aiza izay olona eo izao? Sao dia mba nanandrana nifoka zava-mahadomelina tany indray ary ianao ity e? Aa, tena nisy olona hitako teo e! Vehivavy no hitako mipetraka teo tongo-pandriana teo. Matoria ianao f'efa amin'ny 11 alina izao e! Ary aza fohazina ao amin'ny torimasoko intsony aho raha tsy te hifamaly amiko ianao a! Tena kiala sahondra angamba iny hitako teo iny ka! Tsy mandainga mihitsy ny eritreritro fa tena manangatra ato amin'ity trano ity izy. Edre, dia marina tokoa moa izany no. Ah! Fa misy inona ry Nary a? Misy inona? Loza! Loza hoa! Tena loza! Loza inona? Ary inona ity mampangovitra anao? Fa marary ve ianao ity e? Fa tsy efa miteny aminao aho. Marary ve hoa ianao? Aa, efa miteny aminao aho hoe misy lolo ato an-trano ato. Ianao ange tsy mino izay lazaiko mihitsy e! Hum, firy taona nipetrahana tato tsika tsy nisy an'izany. Dia izao vao misy an'izany. Aza dia mirediredy re ry Nary a! Tena mandreraka ahy mihitsy ny miresaka aminao ka. Manontany ianao dia valiako nefa avy eo tsy mino izay zavatra lazaiko akory ianao. Tena misy zavatra hita lera angaha ity marina ka. Jereo ity izy fa tora-tsemboka sady matahotra. Ny masony fotsiny no mivandravandra. Aiza no misy an'ireny mpanao ody lolo ireny ry Vero a? Na lafo be aza ny fanafody dia hovidiako fa hum tsy te hiaina amin'izao intsony koa aho ka. Hum misy olona mahay andrena any fa narahan-dolo avy aiza aloha izany ianao ity e? Misy dikany mantsy izany fa tsy hisehoseho fotsiny amin'izao. Aza dia be fanontaniana re ramatoa ity a! Fa olana izao no tadiavina fa tsy zavatra tsy misy dikany rehetra izao. Ka tsy maintsy manontany ako. Tsy ireto ianao. Za ve anie tsy mahita tory miaraka aminao e? Dia matoria ianao raha hatory fa tsy misy manakana anao tsy hatory eo e. Hum, dia tandremo ary sao dia mihorakoraka manapaka torimaso eo indray. Efa amin'ny 12 ora alina mantsy izao. Aleo izay hifampiandry eto fa tsy hatory aho e. Nao no matoria. Dia izay voalazako amin'lah izay letsy ny zavatra niainako ry Doda a! Tsy natory mandra-maraina mihitsy aho hita an'lah io. Hitako moa elah ny lali-maso iriko. Jereo ko, mangana hatramin'ny endrik'elah mihitsy. Ka tsy moramora ange letsy e! Eo am-poto-tsofiko mihitsy Bebe Rambolasoa no miteny. Tena efa zavatra nampoiziko ihany io a! Sao mba nieritreritr'elah kosa lesy ny mamorona a! Ohatry ny tena tsy mampino ahy mantsy hoe manangatra izany nge lty ny maty e! Aa! Dia mitongava amin'lah izy raha izany. Fa manozona ve elah izany a? Irarian'lah mba hiseho aty amiko izany izany zava-doza mahazo an'lah izany e! Eny letsy e! Amin'izay tsapan'lah tsara. Heverin'lah fa mandainga foana mantsy aho na dia hoe efa izao hitan'lah izao aza no mahazo ahy. Ka elah ange maro ihany ange letsy ny fasana novakiako fa. Mbola tsy tody zavatra ohatran'izao aho e! Kanefa tokony ho voakenda mihitsy ara zany no iziko. Hum. Eh, dia mitongava amin'lah hoa. Mitongava aminao araka izay irin'ny fonao ilay tenin'ny soratra masina izay. Fa za ve letsy maniry an'izany amin'lah? Ka tsy mino lah dia mba tokony hiseho kely amin'lah koa izany e. Hum. Tsy ady hevitra amin'lah amin'izany fa misy olona lesy any e. Ah, mpitaiza io rangahy ary tena mahay manasitrana an'ireny resaka hoe mosavy sy lolo ireny. Ah, aiza letsy no misy an'izany e? Ao any tsika e! Fa tandremo ialahy sao dia mibaradaka any rehefa anontaniany fa olona mipetraka ety an-tanàna ety ihany izany a! Hum, tsisy tokony atahoran'lah izany fa tsy mibaradaka izany ah. Hay, ka andao ary fa ho any tsika izao dia izao e! Elah aty toa ohatran'ny efa lali-maso kely mampalahelo iriko. Ndao! Tsy mora ange ho aly ity e! Vao mikipy ny masoko dia io izy no mipetraka eo anilako. Taitra tampoka tonga dia olona lava volo be misaritaka no hitako mipetraka eo an-tongotry ny mpandriana anay mivady. Hum. Aza mitantara an'izany eto ialahy fa any amin'ilay mpitsabo ialahy mitantara an'izany ka. Hum. Ato ve ry Dadasolo ah! Eh! Mandrosoa e! Midira dia esory ny kiraro fa tsy mahazo anaovana an'ireny ato ah! Eh! Misaotra betsaka ry Dadasolo ah! Ao, midira letsy ah! Midira finaly ity midorororo ity fotsiny lahy ah! Tao! Tena mampatahotra ity rangahy ity ka! Fotsy hatramin'ny volomaso sy ny volombava koa amin'izay. Ie! Ka inona no azoko anampiana anareo roalahy izay e? Ka zao ry Dadasolo a! Ah, ty namako ty hoa misy olana kely dia mba mila fanampiana e! Ao, ao letsy a, tantarao ny zavatra mahazo an'i Larina ary a! Tantarao! Ie, za tokoa mila fanampiana Dadasolo a! Ka inona ary ny fanampiana tadiavin'i se e? Ao lazao e! Herinandro hoa zay, misy zavatra manaloka anah foana e! Dia tsy ampatoriany mihitsy aho amin'ny alina. Manaloka an'i se tahaky ny ahoana moa izay ka? Tsy haiko fa miteny eo am-poto-tsofiko izy e! Inona ilay zavatra lazainy an'i se? Tonga lesy dia tantarao amin'ny antsipiriany ry Nary a! Tsy hitako izay mampitsatsaka an'ilay eo. Alefaso! Tsy haiko re izay lazainy ry Dadasolo a! Ngonongonona eo am-poto-tsofiko eo fotsiny izy. Vehivavy sa lehilahy le miteny amin'i se ary e? Toa vehivavy aloha ilay henoko e! Dia misy vavy antitra ihany koa. Indraindray feon'olona maromaro mifanaretsaka no henoko. Ndraso ary eh! Ndraso fa ho jereko ato izany e! Eny ary ry Dadasolo a! Masina ozy! Masina! Masina ozy! Masina! Foha! Foha! Mitenena! Mitenena ianao ry Masina! Tray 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 tray! Aa! Fa loza ino no tiana ataonareo roalahy ty e? Fa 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 misy inona ry Dadasolo a? Eny hoa! Fa neny be Rambolasoa sy dadabe Rakotomanana ireto hitako ireto ko! Maninona? Izany teneniko amin'i rangahy izany e! Rambolasoa sy Rakotomanana hoa reto, miaraka amin'i Sahondra zafikeliny. Dia ahoana hoy ry zareo? Fa nafindranareo aiza ny taolam-balon'ireo olona ireo? Ha? Mitaky ny hamerenana ny taolam-balony ao am-pasan-drazany mantsy izy. Zahay ary ny an'lah ry Doda. Ah, dia inona izany ny fanafody azo atao amin'izany ry Dadasolo ah? Ody lolo ange no tadiavinay aty aminao e! Ie e! Tena tsy misy azoko atao amin'io ry tovolahy. Avereno ireo taolana ireo aloha. Namaky fasana nareo ary mitaky ny hamerenana ny taolana rehetrarehetra tao amin'io fasana novakianareo io no antony isehoan'ireo aminareo a! Dia tsy misy fanafany mihitsy ve ry Dadasolo a? Alohako ange na ohatrinona na ohatrinona ary a! Tsy miditra amin'io ary tovolahy, alamino anakafana ianareo. Tena fasana masitolo be anie io voakitikareo io e! Ah, ah, eh, eny ary Dadasolo a! Ah, ny angatahanay aminao fotsiny dia mba aoka re mba tsy hivoaka mihitsy izao resatsika izao e. Eny e! Matokisa nareo fa raha ny mahakasika an'izany an, tsy azoko atao mihitsy. Maro ny olona manana secret tonga mitady fanafody ato amiko ato mantsy fa tsy azoko atao mihitsy izay mamoaka an'izany secret an'olona izany e. Ay, dia eny ary e, misaotra betsaka ary Dadasola. Ndraso. Ty mba misy asa tanana kely ho anao e. An. Hay, mankasitraka ry se a. Avereno ireo razana nofongaronareo tamin'ny toerany ireo dia miverena aty amiko fa ho alamiko e. Raha tsy izay dia tena tsy misy azoko atao ko. Eny re ry Dadasolo a. Oji, fa ino ity mahalasa fisainana anao ry Nary a? Toa ohatran'ny olona nivoaham-pahoriana izato ianao ko. Humm. Manana olana saro-bahana aho ry Vero a. Tena mamaky ny lohako mihitsy io. Tsy hitako hoe inona no atao. Fa olana inona anefa e? Resaka asa sa resaka inona? Ianao koa nge tsy mba nitsotra ny marina tamiko mihitsy e. Ka tsy ho voavahanao ange ilay izy na ho tantaraiko aminao aza e. Humm. Dia inona ary no maha mpivady antsika raha izany e? Tadidio fa izaho ihany no sahirana voalohany raha misy mahazo anao any. Impiry averiko aminao nefa izany e! Misy avelo manaloka ahy raha izay no tianao ho fantatra e. Humm? Izaho ange efa mitaraina aminao fa ohatran'ny tsy miasa saina akory ianao e. Fa inona no zavatra nataonao ry Nary a? Ohatran'ny misy tsy mazava amiko mihitsy mantsy. Ary aiza koa moa ianao ity no mahita vola be ohatran'izao e? Izay mihitsy ilay tsy tiako miresaka aminao ity ry Vero a! Zavatra hafa ange no resahako eto fa tsy misy idiran'izay resa-bola mihitsy e! Misy izany rangahy ity a! Fa maninona ny fianakavianao rehetra samy sahirana amin'ny fitoriana sy ny sisa tamin'ilay resaka vaky fasana tamin'ny herinandro? Ianao irery nefa ity toa ohatran'ny tsy taitra sady tsy rototra akory. Ha! Fa inona no tianao lazaina amin'izany? Izany e! Izany no namaky ny fasan-drazako. Sao mba voakasi-tanana amin'izany kosa ianao ry Vero a! Tsy ela ange ity totondroko ity a! Alefaso raha masahy ianao e! Fa taiza moa ianao tamin'iny alina nitrangan'ny vaky fasana iny ka? Tadidiko tsara fa naloto be sy nihosom-bovoka tsy fantatra hoe naninona na naninona ianao tamin'iny. Fa tsy hitan'ny masonao angaha fa mamo tsy nahatsiaro tena tamin'iny? Hum? Tsy efa niteny anao moa hoe nianjera? Hay! Ary inona izany ilay zavatra tamin'ny gony tao ambany fandriana tao? Dia natao aiza koa ilay izy avy eo? Valio ahy e! Toa lozanao mihanahana fotsiny. Zavatra tsy misy dikany iny e! Entana tavela taty amiko iny dia efa nomeko ny tompony. Hum! Hay va re e! Ndeha hiantsena fa tsy handany andro aminao eto e! Tena lasa manahirana ahy mihitsy ianao ity ry Nary a! Fa ianao koa ve dia hiady amiko foana na omena vola na tsy omena vola e? Hum? Matoa aho mitady dia manao an'izay mahasoa sy mahasambatra ny tokantranontsika. Hum, dia tojo olana ianao ankehitriny dia ahoana? Tsy miombon-kevitra aminao amin'ny fitadiavam-bola amin'ny fomba ratsy aho aloha a! Mazava aminao angamba izay? Mandrosoa fa tsy mihidy io e! Otry! Fa iza ary izany olona adala ao am-baravaranao izany e? Sa olona marina ve ka tsy maheno an'izay lazaiko ato? Hum! Aleo mihitsy aloha jereko any izany ka. Mandrosoa aho mantsy anao e! Otry! Ary toa tsisy olona akory ato e! Dia iza ary izany ilay nandondona teo e? Ary misy ranomanitra midofaka be nge izany manentoento manerana ny trano izany ka! Ranomanitra avy aiza anefa? Za tsy tia mampiasa an'ireny. Ee, Noro koa tsy manao ranomanitra izany ko! Hum, aleo ty akatona ka. Sady aleo matory amizay fa efa misivy alina sahady kay izao. Salama tsara ve ianao ry Doda? Ah, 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 avy aiza izany feo izany? Aiza izany olona miteny izany? Eto anilanao eto ihany aho e! Fa angaha matahotra izato ianao? Tsy mandoro ange ny maty fa aza le matahotra tahaka io ianao e! Fa iza ianao e? Iza ianao an? Tsy mila fantarinao akory ny amiko e! Mbola za aloha no miresaka aminao zao fa maro ny hifandimby amiko eo. Fa iza ianao e? Iza hoa an? Fa tianao ho hita angaha? Mitodiha ary moramora fa dia ho fantatrao ahy e. Ato afaranao ato ako. Mama! Ramatoa antitra be, fotsy volo be sady misaritaka be ny volony. Mahatotoa anao sa mpamosavy an? Iza ny tian'le kely ary e? Ze tianao masiko no za no bebe Rambolasoa aminy raha tianao ho fantatra. Ary midodia moramora any afaranao indray ianao fa mbola miandry anao koa nge io ao afaranao io e. Iza koa ty sipa lava volo be ty? Toa sipa mianjaika be. Zany sahondra aminy re tsy vanona ity a! Ary manomboka izao a! Vao maheno fofona manitra ianao dia fantaro fa za zay no miala any. Mazava? Dia miomàna fa tsy hatory andro aman'alina ianao manomboka izao. Za moa naninona anareo zany a? Tsy naninona ka! Saingy tonga haka anao tsy ho ela izay telo mianaka. Telo mianaka? Eny tompoko ô! Mbola i Dadabe Rakotomanana koa io anilanao io. Toa toa olona efa tsy misy loha intsony. Aiza re zany ry lekely ty e! Zany ny ainako te hanao aminy eo e! Vonjeo e! Vonjeo e! Nofy, nofy, nofy ratsy. Tena aa, ohatran'ny tsy nofy ka. Tsy mbola nanonofy ohatran'izany aho. Aiza aloha misy rano hosotroina? Tena henjana izany ka. Mandrosoa letsy ry Doda a! Mahasoa sisa e! Ah, misaotra letsy ry Nary a! Io ny kafe dia mazotoa letsy a! Io koa moa fa inona ary ity mihanahana be ity? Ah, aza misahirana lah fa za nge tsy hijanona ela e! Mazotoa fa reo ny masaka azo aroso. Eny hoa, mandalo kely fotsiny aho io, ka zao lty a! Misy olana kely aho dia izay no nandalovako aty amin'lah. Ao ve aloha very vadin'lah? Tsy ao letsy izy fa lasa niasa. F'inona aloha izany olana mahazo an'lah izany indray e? Tsy haiko lesy ry Nary fa manonofy ratsy foana aho isaky ny alina. Intelo aho kisesy mihitsy izay. Taitra amin'ny torimasoko foana aho. Dia inona ilay nofy ratsy? Ka manonofy an'i beben'i lisany ako. Tena hitako izao mihitsy izy telo mianaka. Kôzy ve? Eny hoa, Dadabe Rakotomanana efa tsy misy loha intsony no tonga tao an-tranoko tamin'io. Nofy ve sa tena misy e? Ny ahy manko tsy nofy intsony fa miseho amin'ny vatana amiko mihitsy izy telo mianaka. Sahondra sy Bebe Rambolasoa ary Dadabe Rakotomanana. Hum, dia inona lty no resahany amin'lah amin'izany ka an? Ka inona moa fa tsy mitaky ny hamerenana azy any am-pasan-drazana izy e? Dia miresaka mivantana amin'lah ve izy? Aa, ao anaty nofy izy miresaka amiko. Hum. Fa rehefa hoe miseho mivantana amiko izy dia tsy miteny n'inon'inona. Ka za koa nge lty nidia tao amin'ny douche tamin'ny maraina dia maheno olona mivezivezy eo amin'ny efitr'ilany e! Taitra tampoka aho amin'ny alina dia ohatry ny mahita vehivavy mipetraka eo an-tongo-pandrinako eo. Nefa ohatry ny hoe tsisy n'inon'inona akory avy eo. Ka mitovy amin'izany koa ange lty ny fisehony amiko e! Hum. Hum. Tsy mandatsa an'lah ry Doda fa hum, sendra elah zay a! Elah mantsy milaza fa tsy nisy avelo izany ko. Fa le fanafody nomen'i Dadabe Rasolo ve aloha nandaitra sa tsia e? Haka an'iny mantsy nge zao no tena atondihako aty amin'lah io e! Ahay e! Andraso omeko lah fa ato izy ato. Ampianariko an'lah koa ny fomba fanaovana azy. Eny ary e! Tena vonjeo letsy fa alohalika ny ranombary lesy bainina a! Hum! Raha mba nanaraka ny teniko mantsy ialahy ry Doda. Nataoko angamba fa tsy tonga amin'izao mihitsy tsika roalahy. Vahaolana re tsy nitadiavina fa tsy fotoanan'izany intsony izao a! Omeo an'ahy ilay fanafody fa sao dia tratran'ny vadin'lahy eto aho ka tena tsy tiako ho hitany mihitsy aho mantsy. Ah, efa aty letsy e! Efa lany ity dia miverina mankany amin'i Dadasoa indray tsika roalahy raha izany. Mba nilamindamina mantsy nandritra izay 3 andro nampiasaina an'ity izay. Ay! Ee, mba afaka natory tsy nisy mpanelingelina foana aloha. Ok lesy bainina, fa na izany aza an, tena mila mitady vahaolana ihany fa tsy lasa ity mifanerasera amin'ny avelo ity ka, marina e! Tena izay mihitsy. Ok ary lesy e! Mifona sahondra! Mifona e! Mifona bebe a! Aza ampijaliana fa mifona re! Odry, fa ino ity mahazo anao ry Nary a? Marary nga ianao? Io bebe io. Aiza? Io mitana vata-kitay be hidaroka io e. Ndry akiko. Vonjeo e! Ok ry bebe a! Tsy hanao intsony aho a! Mifona e! Mifona ho aho za! Maty aho e! Maty aho fa aza darohana amin'ny vata-kitay iny aho fa marary e! Vonjeo e! Inona re ity mahazo an'ilay rangahy ity? Inona no ataoko? Handeha hiantso dokotera ve aho? Dia ho avelako irery eto ve izy? Sahondra! Aza manantona ahy e! Aza manantona ahy hoa ianao! Nary a! Io ry Vero a! Tazomy io fa atsipiny aty amiko anie iny bibilava be eny an-tanana iny e! Tsy misy an'izany re eo ry Nary a! Misy bibilava hoa iny an-tanan'i Sahondra iny e! Bibilava mampihoron-koditra be. Fony e! Tsisy an'izany hoa eo! Nary a! Nary a! Ah! Tsia! Aza manantona ahy ianao e! Mifona bebe a! Bebe mifona e! Ah! Andeha hiantso an'i Neny aho aloha dia ho entina any amin'ny mpitsabo ity ka. Tsy sitrana dokotera ity fa zavatra hafahafa mihitsy izao mahazo azy izao. Bebe a! Aza atao an'izao aho e! Aza ampijaliana. Aza ampijaliana fa nary zafikelinao ihany ange ity e! Ah! Aleo hihazakazaka hiantso an-dry zareo etsy am-pita etsy vetivety aho ka. Ry Neny koa tsy mandray telefaonina mihitsy. Vero a! Vero ho aiza ianao e? Hanaraka anao aho. Mitsangàna tena eo ralehilahy. Mitsangàna dia mandehana manaraka an'i Vero fa ataoko tsy mandingana an'io tokonana io tena dia mitsipaka eo am-baravarana eo a! Tsy misy very hiaro anao izany eo e! Tsy misy n'inon'inona azony atao aminao akory! Mandehana nareo mandehana fa lolo e! Angatry nareo! Matotoa! Eka valio ny fanontaniako dia mandeha zay e! Natao tena aiza moa ny lohan'i Rakotomanana? Hay tena tsara izy fa tsisy lohany io a! Mifona bebe a! Mifona e! Ee, mifona fona inona fa valio ny fanontaniako e! Natao tena aiza hoa ny lohan'i Rakotomanana? Valio ary ilay kely ty a! Manako lazaina be dia be izy io saingy tsy afaka miteny satria narian-tena ny lohany. Aiza hoa ary le drikilahy ty ny lohany a! Ay! Asa darohana amin'iny aho fa marary e! Marary aho an! Ao anaovako azy ry bebe a! Atsipiko eo aminy ity bibilava ity. Ay! Bibilava be! Bibilava be mihorongorona amin'ny vatako! Vonjeo e! Vonjeo re olona! Misy mandondona izany. Sanatria va re ka... Ah, ah, tsy, tsy te hanokatra an'io varavarana io aho ka. Iza izao e? Za ihany re ry Doda a! Za ihany iza e, an? Vero! Vero vadin'i Nary! Hay Vero! Fa inona ary no ataon'i Vero aty amiko e? Ss! Aleo rangahy aloha sokafana ny varavarana. Ah, fa misy inona ary Madame Vero a? Misy olana angaha? Manahoana aloha ianao e? Ah, tsara fa misaotra ka. Ao, mandrosoa e. Mandrosoa ato an-trano. Mahamahana sady matahotra ity. Misy zavatra mahazo azy koa ato izany raha izao fihetsiny izao. Sa efa fantany angamba ny mahazo an'i Nary e? Ah, mipetrapetraha dia ho hita ary ny resaka ao fa mihaino aho e. Misy zavatra ho resahanao amiko mantsy matoa ianao tonga tiako. Ie, tena misy tokoa aloha e. Marary mafy Nary any amin'ny hopitaly. Ah, ah, marary mafy any amin'ny hopitaly? Eny hoa. Fa, fa marary inona izy ry Madame Vero, hein? Tsy dia tena fantatra mazava aloha ny mahazo azy e. Manao krizy fotsiny izy any. Mitabataba tsy an-kijanona sady mitsipatsipaka matanjaka be. Izany ve? Fa aretina inona izany e? Dia ahoana aloha no nitomboan'ilay aretina ka? Ohatry ny mahagaga ahy ihany mantsy izany ko! Vao omaly maraina ange izay ry lahy no niresaka tamin'ny telefaonina e! Hum. Ka ny message nalefanao taminy mihitsy no antony nandehanako aty aminao io e! Ary miangavy anao aho mba hiteny ny marina amiko. Ma, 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 marina amin'inona ry Vero a? Aza mody fanina ry Doda a! Efa fantapantatra ihany ange na miezaka manafina amiko aza nary e! Inona ny zavatra nataonareo roalahy tamin'ny alin'ny alatsinainy tamin'ny herinandro lasa teo iny e? F'inona izany lazainao izany ry Madame Vero a? Tena tsisy zava-pantatro mihitsy ange ny resahanao e, marina e! Tsy kilalao ity ry Doda a! Tsory amiko ny marina! Naloto be ny fitafian'i Nary tamin'io alin'ny alatsinainy io. Nitondra zavatra tamin'ny gony malotoloto izy niditra tao an-trano ary tsy hitako izay nasiany an'io gony io avy eo. Ka inona no tianao lazaina fa tena tsy mazava amiko nge marina e! Fantatra ny atalata fa vaky ny fasan-drazan-dry Nary e! Ary lasa daholo ny taolam-balo tao. Tamin'io ihany dia efa hitako somary kôdikôdy be izy amin'ny endriny. Otry, tsy azoko, dia inona moa no idirako amin'izany ka a? Misy idiranao fa aza maika e! Marary Nary ankehitriny ary milaza fa mahita an'i Nenibe Rambolasoa sy Sahondra zana-drahalahin-drainy. Miseho lolo aminy hoe. Aterina any amin'ny hopitaly izy ary nikarokaroka vola tao an-trano aho ka nahita an'ity findainy ity. Ity ngamba no finday ifandraisanareo satria tsy manana ilay laharany ato amin'ity telefaonina ity aho mantsy. Hum, dia tena tsisy mazava amiko izay zavatra resahanao e. Mivoaha moramora ny tranoko ianao a, fa ny olako aza ato tsy voavahako. Iny ny message nalefanao taminy tamin'io fotoana namakianareo fasana io dia vakio tsara e! Efa nalaiko sary io resakareo ary ho entiko any amin'ny polisy. Rahalina amin'ny folo letsy ny fotoana fa aza adino a! Hum! Tonga dia eny amin'ilay fasana mihaona f'efa miandry mialoha eny aho. Efa aty amiko daholo ny fitaovana rehetra. Zay fa aza tara e! Io ny numako dia antsoina raha tsy mandeha le num fifandraisantsika iny. Doda ihany. Hum, ka ahoana? Hanaiky sa tsia? Ka tafiditra ao koa nge ny vadinao e! Asakasakao raha nagadra azy ianao ko! Tadidio fa noho io tokantranonareo no nanaovany an'io asa io, ary noho ny fitarainany tamiko no nandraisako azy hiaraka hiasa amiko. Ka tsy rarako izany fa raha misy mahazo an'i Nary dia miandry anao koa ny fonja satria ianao no namany tamin'io asa ratsy io. Hum! Ary ianao niray tsikombakomba taminy ka! Hum! Ampahafantariko anao fa taolam-paty iny nentin'i Nary nody tany an-trano iny, nefa tsy nasianao resaka satria jamba ny vola ny masonao ry madama a! Ka tsy rarako izay filazanao azy e! Omeko herinandro ianao hamerenana an'ireo taolam-balo ireo any am-pasana a! Fa raha tsy vitanao izay dia miandry anao ny fonja. Efa miady amin'ny fahafatesana koa nareo fa raha sanatria maninomanino izy dia miandry anao hatrany ny fonja e! Zay fa veloma ianao. Amin'ny 11 alina katroka izao. Aiza moa ilay toerana nandevenana azy e? Hum, tetsy aloha tetsy ilay izy. Nefa ohatran'ny tsy tadidiko hoe taiza teny amin'ny manodidina teny anefa. Hum, misy hazo be midoroboka dia teo ambanin'ilay hazo no nandavaka Nary. Ah, reny ka! Sûr aho fa izy mihitsy io. Io ilay hazo. Manery tsisy namana ve ry Doda a? Ah, ah, izany feo izany. Mpamosavy ve izany e? Bebe Rambola ihany re a! Bebe Rambola? Bebe Rambola. Ah, ah, ok. Andeha hamerina ny taolam-balonareo aho izao e. Ok. Ah, aza ampitahorina aho. Aza ampijaliana aho e. Aza ampijaliana hono izy ireto a! Tsy maintsy fongariko ny razanao ka. Tsy maintsy averiko any amin'ilay fasana nakako azy. Ah, ary inona io mirehitra be anankiroa ao anaty maizina io izany? Azo, aiza hoe ilay torche teo? Biby lava be! Biby lava be ma mampihoron-koditra ity manatona ity. Ary mandady mafy ange izany e. Aleo asiana fandosirana ka. Andeha ho aiza iny e? Ho aiza? Iza koa ity vehivavy mijoro eto alohako ity? Tsy miteha-tany ange izany tongony izany e. Aza mandositra fa mbola hilalao aloha e! Ah! Olona tsy misy loha intsony ity tamin'ity. Ah ka! Aiza no alehako e? Vonjeo re ry olona a! Aza mbola miantso vonjeo ry lekely a! Sady reraka eo anie ianao fa za misy mamonjy anao zany eo e! Kilalaonao moa ny alina tahaka izao ko no nahoana no matahotra? Ramatoa misarita-bolo be, fotsy be ny volony. Inona daholo izao hita masoko izao e? A? Efa mba nanao ahoana izy ao dokotera a? Tena mbola tsy nihetsika mihitsy ange izy e! Iny nanao krizy omaly iny izy dia hatramin'izao. Aleo aloha izy haka aina mihitsy e! Reraka loatra mantsy izy ko! Miasa aminy koa ny fanafody mantsy ko! Ah, tena lasa mangana sy nahia vetivety teo ange izy dokotera e! Mety mba misy fanantenana ihany ve ny amin'io? Mitsabo aloha tsika Madame Vero a! An'Andriamanitra ny aina e! Tsy afaka ny hanamarina an'izany tsika. Fa inona anefa ny aretina tena mahazo azy io e? Reraka izy fa rehefa taitra dia aza resahana be fa mampihombo ny aretina izany. Raha sendra mamerina manao krizy izy dia miantsoa anareo dokotera. Eny tompoko. Handeha ho any amin'ny WC vetivety aho aloha fa ohatry ny tereny mafy aho izany ka. Dia sanatria ve dia hihetsika krizy eo na ary mandra-piveriko e? Aleo rangahy mandeha mafy dia miverina haingana rehefa avy eo aho. Izay ihany ka, tsy nisy folo minitra kosa izay nandehanako izay e. Izaho koa ity toa miady irery ko. Ny havana mba nantenaina mitsidika fotsiny dia lasa samy mamonjy ny trano fonenany daholo. Sitraka izao no mba nilaza ho avy hanao garde malade eo rahariva. Asa raha ho avy tokoa na mampiresaka fotsiny koa e. Tena reraka mafy aho izany. Odry! Fa iza koa ity tovovavy mipetraka eto ambony seza ity? Mandroso ianao fa aza mihanahana eo am-baravarana eo e! Fa iza moa ianao azafady? Tsy tokony hiditra ato mihitsy mantsy ianao raha tsy miera amiko na miera amin'ny dokotera. Hisy ora ihany koa mantsy ny famangiana ato amin'ny hopitaly. Mipetraha ianao fa mila miresaka aminao aho. An? Sahondra aloha ny fiantso anà raha tsy fantatrao e! Sahondra? Fa inona no ataonao aty dia inona no tena atondianao e? Sa hitsiky an'ary ianao? Ankazy ara izay no tianao ho fantatra e! An? Tsy maharitra ela intsony io fa aza mandany andro amin'io nareo. Tsia, tsy omeko anao izany ny vadiko e! Efa anay io ry kiala kely ity a! Efa lasanay io a! Oay! Hay ve natory teto aho e! Hay re torimaso teto amin'ny gorodona mangatsiaka teto aho. Hitako hoe nanofy ratsy. Ary mba nanao ahoana ary tao? An? Roatra mangatsiaka be anie izany vatana izany e! Aa, hafahafa ity. Aleo hiantso dokotera ka. Dokotera! Dokotera! Fa misy inona madama? Dokotera! Aa, fa misy inona Vonjeo re dokotera! Vonjeo fa mangatsiaka be ny vadiko. Moramora ianao fa hopitaly anie ny ato e. Aa, Tsy ianao irery akory no manana marary tsaboina ato a. Ka tsy misy aina intsony ange ny vadiko dokotera e. Maty ny vadiko dokotera. Maty ny vadiko e. Vonjeo re dokotera. Vonjeo a. Mandehana vonjeo izy fa ho avy aho. Nary a! Nary! Nary a! Aza ilaozanao a! Ho avelanao irery eto aho ve? Nary a! Nary! Mifohaza hoa! Nary hoa! Mifohaza! Madama, mandehana aloha ianao mivoaka vetivety an! Hijery azy mantsy izay. Ndray re ry Nary ô! Mbola tsy misy akory ange na dia zaza iray aza e! Aza avelanao irery aky izaho vady malalako a! Otry, fa iza koa iny vehivavy nivoaka ny varavarana iny? Nanahoana izy teo dokotera? Efa nanao izay azonay atao ihany izay madame Vero a! Ah! Ndray re ry lanitro ô! Maty vadiko. Maty ny vadiko re olona a. Inona intsony ny amiko e. Nary a. Maty Nary. Aza ilaozanao aho Nary a. Madame Vero a. Nary a. Oka re izay e. Maty ny vadiko e. Mahaiza mionona fa izay no anjarany e. Mafy loatra amiko izao e. Mangidy loatra amiko izao iainako izao. Mahaiza mionona e. Ndeha antsoy ny fianakaviana dia mankanesa ao amin'ny biraoko nareo avy eo. Eny dokotera, ary izy iny vehivavy nivoaka ny varavarana teo iny. Ohatran'ny tsy nahita an'iny vehivavy iny aho taminareo niditra tao mantsy. An? Vehivavy iza ry se izany ka? Izay sy dokotera Isabelle ihany anie no ato e. Aa, tsy dokotera izy ka, vehivavy lava volo be iny izy. Tsy manao fitafiana dokotera koa sady tsy misatroka. Aa, tsy nisy olona ankoatra anay mihitsy anefa tato a. Hafahafa izany. Izay fa mankanesa ao amin'ny biraoko nareo avy eo e. Eny dokotera a. Maty ny Doda. Olona sendra naka kitay no nahita ny fatiny tany anaty ala ary efa simba ny razana. Efa elaela izany no nahafatesany fa tsy nisy nahita. Henjana izany ka. Odry! F'iza koa ireto olona manantona ireto? Mpianaka izy izany. Ramatoa be sy tovovavy kely. Ary ho aty amiko mihitsy ange ry zareo izany e! Madame Vero. Izy indrindra tompoko. Avereno any amin'ny toerana tokony hisy anay izay. An? To, to, to nanjavona. Nanjavona ilay olona mianaka teo. Ma, matotoa. Natolotry ny Malagasy FM ho anao teo. Halatra taolam-paty. Tantara nosoratan'i Rado Andrianiaina. Ireto avy no hamelona ny tantara. Sinaizy, Nalijao, Fahendrena Raherinambinina. Niaraka tamin'i Rojo Fitiavana sy Elina Sandra. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny ara-teknika. Fanamby. Nanatontosa. Angola Mpitia. Halatra taolam-paty.